de ma éducation physique azy moyen anakiray éduquer nan ekizy ny éducation physique ny isan'ny matière anakiray ao anatin'ny ny matière maro anadinana ny ekizy na amin'ny BBC na any amin'ny bac na any amin'ny sehatry ny asa afaka tenentsika ao anatin'izany ny polisy nasionale ny gendarmerie nasionale misy sport daholo na resaka stiwara ary misy sport daholo na administrateur civil enam de misy sport ao anatin'io amin'ny alalan'ny resaka hoe ao anatin'ny vatana salama no misy ny saina matsilo ny vatana salama zany de vatana miasa. Resaka éducation physique dia resaka ara-tsaina sur le plan cognitif ozy ny teny frantsay ny faharoa dia ny ara-batana le vatana ampiasaina ao anatin'ny resaka éducation physique mahazo apport zany ny vatana amin'izay fotoana izay na resaka souplesse io na resaka renforcement musculaire io na resaka santé io ao anatin'izay psychomoteur zay na indrindraindrindra hoe ny fampiasana n'io vatana ny vatana io coordination motrice ny valeur fahatelo a dia le resaka socio-affectif io zany a le relation entre ny joueur eny ambony terrain entre misy mpianatra samy mpianatra entre ny mpampianatra sy ny mpianatra tsy voatery ao ampianarana ihany fa any amin'ny sehatra any amin'ny fiarahamonina koa zany izay valeur zay vozina foana ao anatin'izay ary ny farany a dia resaka reglement ao anatin'le socio-affectif ny olona mbiazina tao anatin'ny sport dia olona tokony mahalala fomba voalohany indrindra mahalala fahadiovana sur le plan hygiène fahaefatra dia olona mahalala olona manaja olona zay le socio-affectif ary olona tompona andraikitra citoyen responsable zay zany no valeur hoentin'ny resaka éducation physique. Telo ny zavatra atao any amin'ny fanadinam-panjakana sport individuel anakiray a dia sport collectif ary endurance ny filozofia ny tondrana ny hoe sport individuel amin'n'io sport io a io zany no afahany ankizy mamoaka ny maizy azy anabiazana azy amina resaka esprit de combativité ny farany dia eo izy zany no afaka mi surmonte ana resaka sarotra maro isan-karazany ny faharoa sport collectif ny sport collectif dia mitaratra an'le hoe socio-affectif le fiarahamonina eo no izy no mahay a miara-monina amin'olona eo ao anatin'izay sport collectiva zay ny faharoa sady manara-dalàna izy a no mahay miara-miolona amin'ny olona zay no mahatonga ny amin'ny foot zao dia hoe fair play raha misy adversaire anao menjera sotominao izy iarina a ao anatin'izay dia ny olona voavolavola ao anatina sport collectif zany dia manana an'izay a esprit de collectivité zay a misy fotoana zany ny ankizy dia tokony fantany hoe misy tsy mahavita teny izy fa tsy maintsy miaraka amin'ny namany ary ny fahatelo farany a dia resaka le resaka endurance le endurance zany dia iny zany a no ahafahany ankizy mandrefy a ny tenany voalohany indrindra ny faharoa dia iny ahafahany manefy ny sainy fa amin'ny fotoana iny a dia izy rery ihany no afaka mi surmonte an'le problème eo alohany dia izay zavatra anankitelo izay zany a no entina amin'ny fanadinam-panjakana izay tsy performance loatra na dia eo ary le hoe tanjona performance a ao anatin'le izy fa tokony hita ao anatin'izay zany refléte ao anatin'izay zavatra telo izay a le zavatra nytenenina teo hoe niara-tsaina ny ara-tsaina ny ara-batana ary ny ara-piarahamonina.